Ankafaliana trano itompoko lahy sy itompoko vavy no hitsitiako ny tokantranonao amin'izao takariva izao ary anolorana ihany koa ny vaovao an-tsariny MaTV manatitra ny Arab ireto ary alofo ny vaovao isany ho tanterina amintsika amin'izao takariva izao fa ny mbazimbana ny filoham-piangonana sy ny fivavahana amin'ny ankapobeny io no isokajian'Andriamatoa SYLVAIN rabetsarona ny teny izay nataony ny solotena maritry ny sampanny firenena mpikambana eto Madagasikara Ramatoa Fatima Samora androany kosa no nanatanterina na ny fandevenana ny nofo mangatsika ny ramatoa filalao raha andriamampionina nanolotra vola mitentina folo tapitrisa ariary ho an'ireo ekipa mpirenena amin'ny baolina lavalava ny filohan'ny tetezamita andry rajoelina androany ho fiatrehan'ireto ekipa ireto moa ny fifaninanana afrikana izay tanterahana any kenya manasanao ary tompoko lahy tompoko vavy anaraka ny vaovao atreo amin'ny farany eo amin'ny lafiny ara-politika avetrana ary moa no isantarantsika ny tsy fampalamavao itsy nitondra ny fijeriny manoloana ny raharaha mafana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao andriamatoa Henri Lecacheur afiloha amin'ny PFM na ny Parti Fédéraliste de Madagascar no sady mpikambana ao amin'ny CST ihany koa nandritra ny fifampiresahana manokana taminy anisan'ny resahana mofo momba ny fifidianana ny toan'ny fanajajiana momba ny raharaha andramena ary ny dinika samy malagasy izay karakarain'ny FFKM vola ravoavy eo amin'ny sarin'ny tsiry rakotarson Famorinany rehetra hitadiavam-bahaolana mba tsy hiverimberena ny krizy eto amin'ny firenena no nitanterahana teny amin'ny CCIVA toy andriamatoa Henri Lecacheur filohan'ny Parti Fédéraliste de Madagascar na PFM izay anisany nandray anjara tamin'ny dinika iny nomarian'ity mpanao politika ity ihany koa fa tsy mbola misy ny fanapa-kevitra izay natolotry ny FFKM tao anatin'ny dinika iny savaranina ando iny tany aivato a manatrika iny savaranina ando iny dia tao manararoatra mba hisotra ny ray mandreny am-pana zay veloka niezaka dia niezaka ary veloka manana fitiavan-tanorazana toko zareo natora namory olona be diabe ny fitoana fanjakana nyreo olona rehetra ao anatin'ny mivoasy a afa tsy hotenenina tsony moa zany a retikoza ararotona koa zao tsy very amin'izany a ny président Henri Rajoelina zay tonga tany a karazana hoe nanatrika ary nankasitraka ny liny dinika zay nikarakaraina ny FFKM malahelo ihany a avandrena amin'ity ray ma ohatra mahita nyelo ny fanontanina napetraka anao hoe misy ny sasyny tsikera sy ny sisa sy ny sisa marina zany io moa ny hevitra sovinany daholo moa amin'ny fanaovan-javatra rehetra ny olona mitsikera an'ireny zavatra nataony ray aman-drenyreny a amiko a olona tsy tia tanorazana ary tsy tia amahan'izao krizy zao mikasika amin'ny fifidianana dia nanamafy andriamatoa Henri Lecacheur fa tsy azo hitovirana amin'ny fanatanterahana izany saingy notsindriny fa tokony isy aloha fampiavanam-pirenena vao tokony irosony izany ny élection mazava ho azy io tsy afaka hialana io ary na ny any daty ary raha ohatra ka azotsika maimpiniavana io inona moa ny olana kanefa izy arkanesana zany tsy maintsy miavana atsika ary tsy maintsy miaraka atsika handinika hoe ahina tokoa moa ny mahatonga ny krizy teto ary zay ny dikany reny ataoko hoe fivorinana atao tany aivato ka tsy hitako ny zavatra hoe amaharatsy raha ohatra ka sanatriavana zany hoe reportena kely io ka azahoantsika mamea ny zavatra somboanyity firenena ty anisan'ny atoko tsy mbola nilaza ny olona toanany amin'ny fifijianana filoham-pirenena amin'ny PFM inona ny antony noho isika mandalo krizy olona toy ny ahoana no heverin'ny PFM fa tokony filoham-pirenena voalohany amin'ny repoblika fahaefatra mbola nandray fehipetra zay amin'izao fotoanaizao a maro nifapetsaka ny olona fa nampetraka le dosier mpilatsahana aminay a zay noe no mahatonga anahako hoe inona moa mamaiky ny élection raha zay izy azatia fa ankabiazany re olona zay nilatsaka zay tiza amide je dis bien ankabiazany de olona zay hitako fa tsy navaholana tetao firenena betsaka n'ireo le olona nilatsaka amireny naotikotany bolam-bahoaka betsaka ny olona nanitapitam-bahoaka ka amiko zany a ivery fa mbola tsy fotoana nary aminay surtout zay PFM fédéraliste de tsy mbola nahita profila olona zay heverinay fa tokony afaka itondra nyity firenena ity amin'ny mahafilohany voamera misana ny fanajiajiana momba ny raharaha andramena n'andriamatoa Henri Lecacheur anivon'ny CST dia lasa izy fa mitoy ny asa tanterahan'ny voamera parlementaira ary atso azy dia izy ny ampamoaka izay ataony ny voamera
Intervention